25 avao tsika a! Araka ny fanaony dia nitafa tamin'ny mponina tao amin'ireo tanàna nandalovany taty amin'ny faritr'i Toliary ny kandida Marc Ravalomanana. Amin'ny ankapobeny dia mitovy avokoa ny olana mianjady amin'ny vahoaka. Anisan'ny tanàna voatsidika i Mangily, Ambolomailaka, Ankilimalinike, Benetsy, Ankililaoka, Andrevo, Ambalabohy, Tsingorotelo. Lafin-javatra maro moa no nampitaraina ny mponina. Zahay mitady asa, zahay mosary, zahay mila fivoarana lehibe, tena mafy fa reraka be zahay. Vary io 600 kapoaky tsy zakanay. Mijaly amizay zahay vahoaky Toliara mijaly. Miakatry ny vidim-piainana, tsy manjary ny raha atao. Tsy misy asa le tanora, tsy managn'asa. Zahay mpianatsy koa zany grevy lava zao. Ty bourse anay efa mandeha tsy ara-drariny zany. Faharoan'izay, sortant zahay mana diplôme fe tsy mahita kasa. Zahay mitady anao. Efa ela niandrasanay an'izay, tonga anao zao, faly be zahay Toliara ary mankasitraka anao mihitsy. Salama posy a! Salama! Teo amin'ny kianja malalaky ny Magro Andamboly kosa no nifamotoana tamin'ny vahoakan'i Toliary ny kandida laharana 25 Ravalomanana Marc. Tomefy olona ny kianja. Ny kandida Marc Ravalomanana kosa dia nanamafy hatrany ny finiavany hanarina ny firenena. Kandida-n'ny vahoaka malagasy Dada. Isika mpamorona, mpanangana, tsy mandainga isika fa milaza ny marina. Nahantra, nijaly, nitebiteby ny vahoaka nandritra an'izay sivy taona izay. Satria nahoana? Nalaina tamin-keriny hoy aho dia lasa modely ratsy eo anatrehan'ny vahoaka sy ny Malagasy rehetra na ny vahiny ary. Dia any ka tsisy ny fandriampahalemana. Rehefa feno mpitondra mampiseho fihetsika tsy mendrika dia aza gaga raha mahita ny fisian'ny tsy fandriampahalemana. Ry vahoaka Malagasy, mahatoky aho, mino aho fa homba antsika Andriamanitra. Ho averintsika amin'ny laoniny indray ny fiainan'ny Malagasy rehetra eto Madagasikara. Ho averintsika, ho averintsika ho amin'ny vahoaka Malagasy ny taniny. Ary ho averintsika amin'ny vahoaka Malagasy ny fananany. Aza matahotra nareo. Amin'izao, tafakin-dRavalomanana nilamin ny fiainana, henanjao tsy milamy. Misy aby roa alim-pitoky izao, taloha tsy nisy an'izay. Raha iny mitondra, raha iny mitondra zany tsy mila 25.